Eo ihany tsika aloha. Nona be amilaza aminao fa premiérisation. Qu'est-ce que le premiérisation? C'est le ramoravonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça, c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampodiny very io. Zarao le milay ty, ataovy milay. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nous avons exactement la recette dont tu as besoin. Mais d'abord une bonne dose de crédit d'appel national, international, des SMS. Rajoute de la data. Encore, encore. Voilà. Et pour relever le tout, des heures de télé gratuites. Tu mélanges, c'est prêt. First Premium Plus, le mix parfait pour rester connecté. À 15 000 arrières seulement. Tape le #322 *92 #. Mandroso e! Petrapetraha anao. Maman dokotera. Tsara fampisaotra. Inona izany ny olana amin'ny masonao izao io? Tsy le ny ahy masoko mahita tsara. Fa sao dia diso varavarana ianao aloha satria ato ato anie resaka mitsabo cataracte e. Hum le hoe misy dokotera ato dia nakato haingana aho ko azonao fa za ko. Eny e, fa resaka maso sy ny fitiliana momba ny maso ny ato. Eny e, fa na izany na tsy izany ara moa zany amin'ny maha dokotera ahy dia henoiko ihany izay zavatra holazainao. Fa amin'izay fotoana izay mila mandoa consultation ianao an! Ary dia fa zao aloha e, fa maninona ianao no tsy mahitsy mitodika aty amiko aty fa mitongilangilana ohatran'io? Todihy miresaka tsara tsika. Oh oh ramose a! Zay anie teneniko anao teo, ianao mitongilangilana loatra e! Ok aloha, ok aloha. Ay! Sintomy amizay. Ao amin'ilay tsy tiako hatotona mihitsy no mitotona. Non, amboariko ka. Zao. Ah, rehefa avy eo ka, rehefa avy eo. Ka inona moa izany ny olana? Ny tena marina dokotera, ny masoko izany tsy maninona mihitsy azonao fa le mason'le alika angamba no misy voa azonao ka tsy tokony ho zavatra hafa angamba no zany hoe Zany hoe ny rambasany zany? Rambasany aho diso lalana hoa le izy hoa, zany hoe le alika mihitsy zany voan'ny cataracte. Inona? Sa tsisy an'izany dokotera? Mety misy ihany aloha izany e, mety misy satria ny areti-maso anie mahazo ny zava-manahirana rehetra e, ianao zao ve tsy efa nahita hoe saka saka gila maso? Ny ahy zao ny efa hitako dokotera le inona moa ty biby lava sofina be ty? Bitro. Ny ahy zao efa nahita bitro zao aho. Ya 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 eh, bon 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 revenons à nos moutons. Zany hoe hiverina amin'ny resaka voalohany isika. Ka marina le niteneninao hoe lanin'ny alika. Azonao. Eo eo maso e. Vava vava. Ah etsy. Ay. Tsy ohatran'ny dontontonto ny lohanao. Any e. Somary dontontonto ato ato. Dia ato. Le alika nanaikitra anao ve tsy misy ivy? Misy. Faharora-bava be. Misy. Faharoralorona koa, faharoralorona, faharora-bava. Sa. Zany e! Ka malahelo aloha milaza aminao zany fa dia voan'ny haromotana ianao satria alika romotra izay nanaikitra anao izay. Ame taratasy aho dokotera, taratasy de stylo, ame taratasy aho de stylo, dokotera, ame taratasy stylo aho. Atao inona? Stylo de taratasy, stylo de taratasy. Ataonao inona nefa zany? Taratasy. Ataonao inona zany? Ho ataoko eto amin'ity taratasy ity avokoa ny anaran'ireo olona rehetra izay ho kakeriko. Zany hoe le le alika mihitsy zany voan'ny cataracte? Inona? Sa tsisy an'izany dokotera? Mety misy ihany aloha izany e, mety misy satria ny areti-maso anie mahazo ny zava-manahirana rehetra e, ianao zao ve tsy efa nahita hoe saka saka gila maso? Efa nahita ihany aho dokotera e. Ny ahy zao ny efa hitako dokotera le inona moa ty biby lava sofina be ty? Bitro. Bitro, ny ahy zao efa nahita bitro zao aho. Ah! Eny ary, bon. Verena amin'ny resaka. Eo ihany tsika aloha. Eh, nona be milaza aminao fa premierisation. Qu'est-ce que le premierisation? C'est le ramoravonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampody ny very io. Zarao le milay ty ataovy milay. Ke eh. Mizara hafaliana, mizara soa, Telma dia mirary Krismasy sambatra ho antsika Malagasy rehetra. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.